Rainay izay any an-danitro, Ianao ilay Ray nahary ny lanitra sy ny tany, Tompo tompon' ny mpanjaka mahefa ny zavatra rehetra, Ianao no antsoina ankehitriny satria mangataka vavaka Michou. Eo anatrehan'ireo toe-javatra iainany andavanandro eo amin'ny fiaraha-monina izay manenjika azy ary mila ho kivy izy ary maro ireo toe-javatra izay manahirana ny sainy atrehiny. Mangataka anao Jesosy mba hanazava ny sainy ka ny fanahinao no hamelombelona ny fanahiny ka hampitodika ny fijeriny eo aminao. Ka na inona anie toe-javatra na fanilikilihana na fanenjehana eo anivon'ny fiarahamonina misy azy dia aoka afaka hijoro izy. Aoka omenao fiadanana izy ka ahafahany miatrika ny toe-javatra rehetra ahafahana manome voninahitra anao ary aoka ho tsapany fa momba azy ianao ka hahatonga azy hanana fiadanana eo anatrehan'ireo toe-javatra atrehina. Tononina sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy mivavaka. Amen.